implementando de tudo o que a nossa na devo na lá mais que somos aqui. Tumpo. Manui ni fanput fafana zay fanu tantera. Tani amni tempul nandrimantra isika. Am zau fudimantra ntuklara zau narfuni. Andria na malala izau. Tu izau arno fantahara. Izai atansika. Nihira. Fa raikia si fitunzatu. No ataotsika raika sy 7 ka ny andininy voalohany fa 2 ary fa 3 dia isy tenin'Andriamanitra izay ovakina arahana vavaka sy fanekem-pinoana. Ny hira ny lanitra tsara tokoa sy mahafinaritra re. Eno izany feon'ny olona maro izay faly tokoa ny hira hoe. Nihira nela nita tsara tuku wasima afila ritare Enu zani feuni olu na maruza fali tuku amira uwe Nidera mandaza si Eriane Ua na uriza na kuri Nidera mandaza si Eriane Ua na wana uwame Tunifeu nirandu ma Eri
dra ni fitera ni fa fitania ti ne ma fitati ni tera mandasa si eriane ua maurisa na kunde ni Feluna manda tisa Edeni fiau nana Ani antanita Sini fiau nana manda tisa Nitera manda sa Siyeriane Sana ku bunde ni tera mandasa si eriane uwana ana uwa amen. Ny olona tera vehivavy dia vitsy andro sady fotopahoriana. Mitsimika tahaka ny voninkazo izy ka tsinjana ary mieloka mielina tahaka ny aloka izy ka tsy mitoetra ary naharefy eo avy tany an-danitra ho nanao hoe soraty sambatra ny maty dia izay maty ao amin'ny tompo hatramin'izao iny hoy ny fanahy fa hitsahatra amin'izay ny sasarana izy fa ny asa ny manaraka azy. Eto amin'ny fotoana izay amboan'ny vovoka iverina ho amin'ny vovoka indray riavana dia aoka hoenontsika ny tenin'Andriamanitra. Hoy ny Tompo, izaho no fananganana ny maty sy fiainana ary izay mino ana dia maty aza dia ho velona indray ary izay rehetra velona ka mino a dia tsy ho faty mandrakizay. Hoy ny apôstôly, fa Kristy no antony havelomako ary ny fahafatesana no azoko tombony ary mandalo izao fiainana izao sy ny filana, fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Andeha hivavaka isika riavana. Ry Andriamanitra mpamindra fo, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay ianao, ianao tokoa ry Tompo no fananganana ny maty sy fiainana, ianao no aveloman'ny minona dia maty azy ary izay rehetra velona ka mino anao dia tsy ho faty mandrakizay. Ianao koa no efa nampianatra anay mba tsy alahelo izay efa notognandry eo aminao tahaka ny sasany izay tsy manana fanantenana. Koa mitaraina aminao izay ray mba hanangana anay izay maty ao amin'ny fahotana mba ho velona amin'ny fahamarinana kosa. Ary rehefa miala amin'izao fiainana izao izahay, aoka mba hitoetrako amin'i Kristy izay antenainay fa hitoerana izao ava-mahalalana izao. Ka ny fananganana ny maty dia ho raisinay ny fitahiana ho tononon'ny zanakao mahalala, manao hoe avery zanaka notainy raiko mandovany fanjakana vovoatra ho anareo hatr'izay nanorenanay izao tontolo izao. Omeo anay izany ray mamindra fo fa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay, ilay mpanalalana sy mpanavitra anay no angatahana izany. Amen. Ny fotoana toy izao koryavana dia fotoana iray anehontsika ny maha kristianina antsika ka hijorontsika ho vavolombelo ny finoantsika an'Andriamanitra. Koa andeha hiarahantsika rehetra miombona ny faneke-ponoana apôstôlika izay ombonantsika amin'ny fiangonana rehetra manerana izao tontolo izao, manao hoe mino an'Andriamanitra raitsy tompanao ny lanitra sy ny tany ary mino an'i Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina nateraka mare virijiny
Nijalana napaka potio plato. Mbona tamin'ny azo fijaliana. Matika nalevina. Nidina tany amin'ny fiainantsika. Nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo. Niakatra ao an-danitra. Nipetraka eo kavanan'Andriamanitra ray tsy tony. Avy any eviny tsara mivelona sy ny maty. Mino ny fanahy masina. Fiangonana masina manerana izao tontolo izao. Ny fiombonan'ny olona masina. Ny fanelan-keloka. Ny fitsangana ny tena maty. Ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Raisoary, nitsotra an'izay tononona sy omenina amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: Andriamanitra ny fanantenana, amena anareo amin'ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo, mba hitombonareo amin'ny fanantenana, ny herin'ny fanahy masina. Ho aminareo anie, ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Izao dia asitrika ao am-pasana ny razana riavana. Ka ny hira izay ataontsika ho fanatanterahana izany dia ny hira 7:17 midera ny anaranao zahay ry Tompo. Ka hira no vetesinay hoe: aja saotra ery aja mba raiso ho anay. Azafatoko. Miteny hoe azafato moa dia fangatahan-dalana ho anay izay hiteny. Ary fialantsiny ho anareo izay hitenenana. Mijoreto tokoa ny tenanay. Vahotra ny lela. Sadaika hatrany vava. Satria tsy mba nampifaliana no andraisana fitenenana. Fa amin'ny fahina kosa. Arakafa mety ho lasiritsiritra isika. Raha mahita izao tenanay mijoreto izao. Ka nanao hoe
Aiza irony iray lovy mankafe ho amin'ny fitenena. De sanatri ve tsy misy mijoro intsony ny avy amin'ny fianakaviany tompoko lahy. Araka izao ahitantsika azao tokoa de reo de reo tokoa ny avy amin'ny fianakaviany tompoko lahy. Izy ireo tokoa dia ao ireo ray aman-dreny angatina nanana sy vinahitana tompon'ny fitenena, zanak'omby tsy ampianarim-pomano ary zanak'andriana tsy ampianarika mary. Hitantsika koa fa misy amin'izy ireo no mitovitovy taona amin'ny tenana ihany, kanefa dia zoky ampahalalana sy amin'ny fahendrena kosa. Ary tsy adino ireto vehivavy izay miakindrindrina irery, misotro rano sy tia, dia mikiatra sy nymboninahitra, samy afaka isolo tena avokoa ny fianakaviana amin'ny fitenenana isaotra antsika mianakavy ireo riava. Kanefa moa raha fidy ny tenanay izy ireo dia tsapa tokoa ilay fitenenana manao hoe miteny ondy toy ny vato ka izay maivana ihany no atoraka, tendy toy ny antsy izay maranitra no adidy. Ary marina loatra ny voabolan'ny taolo manao hoe tsy mety tokoa raha sady miantso manolina ary ny farara feny ranoranteo dia tsy manena. Ary izany indrindra no mahatonga anay isontena izao fianakaviana izao. Fa ny teny nomena tokoa ny mahasolanga, fa raha tsy nomena dia mahatsoko. Hoy ny teny ampitondray ny fianakaviana riava, aminareo tsirairay avy izay tonga nitotototo sy nampahery azy ireo, satria nanomboka hatrany amina tany ambohitra ny raza dia indreo ianareo nitotototo, nanao rano lava, namangy, nampahery ny fianakaviana. Ary tamin'izao fitaovam-pandevenana izao dia hita tokoa fa tsy nahafoina nahasaraka izany fianakaviana izany ianareo. Tonga miara nampahery azy ireo tany amin'ny tempon'Andriamanitra ary dia tonga hatraty fiheverana toerana izay anafenana ny nofo mangatsika ny tompoko lahy. Ary dia indreo ianareo na dia lavitra aza ny lalana dia tonga soma tsara aty amin'izany toerana izany. Lehibe dia lehibe tokoa ny fitiavanareo azy sy riavana, ary dia tsy hovovaly ny fianakaviana izany fitiavan-dehibe izay nasehonareo rehetra izany. Tsy hovovaly fa dia ao ilay Andriamanitra manakarepahasoava amaly fitianareo tsirairay avy araka ny ampeniny fahasoavana. Tanteraka tokoa tamin'izao fahatongavanareo maro be izao ny teny taona razantsika manao hoe voninahitry ny velona no maro mpanotrona, ary voninahitry ny maty kosa no maro mpandevy. Ka dia emboninahitra ny velona tsara levenana ny maty a noho izany nataonareo izany, noho izao fahatongavanareo maro be izao. Ary dia manafitra tsara ny fisaorana sy ny fankasitrahana antsika mianakavy tsy akanavaka riava. Manaraka izany dia misy maro-pankasitrahana manokana ireto izay atolotra izay tandrify azy. Araka ny hitako eto moa dia ao ny mpiandry fasana eto fiaferana. Aiza tompoko ny solotena? Ao ny fiangonana, fiaferana, ny fokotany fiaferana dia mankasitraka antsika riava. Eny ary riava koa satria efa mbiantsoalana ny raza naraka ny fitenenana. Isika rehetra ihany koa dia mbola maro manana didy aman'andraikitra izay mbola atrehana ny andro raha teo ty efa miarifa, ka marika ifanaovantsika rehetra
veloma sy fahatanterahantsika izao adidy izao dia andeha isika rehetra hiaraka anangana ny tanantsika ankavanana. Dia mankasitraka indrindra tompoko. Velu mama na kizai, pa i pandai.